j'ai pas compris, hein, parce que c'est... Je te rappelle. Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. C'était TF, aujourd'hui on se revoit pour une nouvelle vidéo. Anina le zay raha atao amin'ny teny gasy le réussio amin'ny lay fotsiny. Agora fa toka amin'ny teny gasy e! Salama tompokitsika rehetra dia nateraka daholo engagné. Dia ireo naharantsika ireo no resahantsika androany. Ireo loharano nipoirana le fleuve de la vie ou de là où nous sortons. Bref, iresaka ny dada sinentsika. Alohany hanboako an'ity vidéo ty le dia mba s'il te plaît mba abonné kely na maro sanzy mba ampireview kely fa inzay ana le kahidy a. Ataoko mialoko ny fisaorana amin'ny fan éducation agence izay sponsortsika androany. Zao ny anaovantsika an'ity vidéo ty ho zarantsika telo. Voalohany aloha iresaka ny dada, avy eo iresaka ny neny, dia avy eo amin'izay faranana amin'izy roa. Satria ireo nampivady ary samy manana ny toetrany rehefa misaraka. Oh, andao ary voalohany. Izy ny ray mpianakaviany modèle d'autorité ao an-trano. Fa androany to dia horafaitsika tolo secret ho an'ireo reny rehetra izay manambady mijery an'ity vidéo ty dia tadiova amin'ny vadinareo dia prêtre kombakomba aminay. Eo amasinareo fotsiny izy mody mibedy fa voalasinareo to dia fa iza moa no miteny anao mitondra vehivavy ato an-tranoko? ie izy Zaza maditra mihitsy tony kratsy bordel ny tranoko hitondranao vehivavy ohatrany izany. sady anaty fianakaviana ray andraikitra ny ray no milaza ny zanany hoe ohatran'izao ny fiainana dia le fomba filazan'le izy samihafa ho an'ny lahy sy ny vavy rehefa zanaka vavy. Zao ry zanako a, efa lehibe anao, efa mitombo ny taonanao, mety misy lehilahy vita resy lahatra anao, fa sy voajany foana ny tenanao satria volamena io. Rehefa zanaka lahy. Zao ry zanako a, to de petao ahoana misamizy ry zanjy tamin'ny taona lahy tony dada to de mandeha raka Tananarivo ao tonga dia ampianarina lahy mihitsy seria ndeha hivoaka kely aloha izay mianaka makokotrina na rively lahy. Ho an'ny vavy. Bonjour, Dad. Bonjour, izy le lahy. Non. Ho an'ny lahy. Izy ny sipakely. Sy le tia namana fotsiny ahoana ndany lahy verina de kotio iny. Dada koa investi be foana rehefa mijery télé ohatrany hoe amaly anazy zany le olona anatin'le télé rehefa miteny izy. Io laissez crochet. Bolita za ty tena be ohatr'izany fa pasy a. Inona ry zanataonareo zany? Mihitsy. Ao, anaiza le garde. Merci ty. Oy! Surtout rehefa mi-temps inona vita amin'ny baolina. Football mihitsy na amin'izany a. Aiza ve dia hiakatra tako ohatr'izany nefa ny défense tsisy mihitsy. Tena tsy saina mihitsy le coach. Dada koa tsy maintsy mamy style kely foana amin'ny zavatra ataony lahy. Misy fomba fitenin'izay hoe Tamin'ny taonany lahy. ye nisy inona tamin'ny taonako. Tamin'ny taonany lahy ty mikotsipa tsy mila to Facebook laisany tia. Tamin'ny taonany lahy zao tia tsy mba hareraka za mihitsy mibata entana. Tamin'ny taonany lahy antony bebe laisany fa tsy miainga to an-trano raha tsy vitako dolo le raha reo. Normal be zany satria tsy nitovy ny taona ny enatsika. Ny tena alalana ny dada koa dia le blague kely reny. Sady ry zareo rehefa avy manao blague tonga dia meme ohatrany hoe pendant kely hoe tokony ine koa lahy bainina. Zany aloha mafana zany de tandremo salaire. Ora vai, ela vai zany. Zany mafana de tandremo salaire. Tena tsy. Sady raha fotsy ao an-tanàna androany a. Mbola maro be ny toetrany dada raha malala moa nareo dia soratra anaty commentaire fa ndondray aloha mba resahany ny indray moa dia le nitondrantsika sy volana tao akibony fa na dia zany ary nareo masosotra foana iza tamintsika olombelo leto atany reo nefa nandresany eny tanaty tadihevitra tsy misy zany rehefa miady amin'ny eny na ela diso na ela diso ary ianao afaka mandrera-tena naporofona anazy hoe diso izy fa zany ety la ve izy iteny zany hoe mariny ianao ohatra amin'izany rehefa irahana mitady zavatra ianao amin'ny toerana anankiray ka tsy ao le izy eny a ohatrany tsy ato le izy a. Jereo fa le izy nataoko e. dia miverina mitady ianao nefa mbola tsy mahita dia mamerina miteny hoe Tena tsy ato le izy a. dia izy indray nitezitra nefa tsisy adosoanao mihitsy anela tsy hita le zavatra e Fa nareo mety mijery fa tao inona fotsiny maso be anankiroa io e. Manapaka amin'ny telenovelasiko fotsiny. ary raha hita amin'ny toerana hafa le zavatra ka le izy ary moa aty ambany ondana tiako dia mahita hevitra foana izy anatsoana lahy nefa izy zao ny diso toerana Hitanao fa tao mihitsy le izy. ka zany ary naseniny ena mitady Be fa malino ohatr'izany foana fa tsy mba mahay mijery mihitsy. neny koa te hiditra mafy amin'ny fiainantsika ary izy rehefa te halala zavatra dia tsy mahandry izany mihitsy Taizinao. Niaraka tamin'ny Gisèle. Tena kazina reny anao biso. Fa manao izy iny ve tsy zanakala Gisèle? eny a tsy arao ve resena resaka neny koa taloha rehefa mividy zavatra ho antsika dia tsy maintsy hanova ny lahy iny na tiany lahy na tsy tiany lahy na dia tsy mety ampoza lahy ary tsy maintsy Tefi, ito anaovana fahavitana kiraro vaovao ianao. Bokosy be zanako. sady ry zareo rehefa mividy zavatra ho antsika iny dia ohatrany manantena be zany hoe ho gaga ny olona mahita an'le izy Dia ahoana ozy izy ny olona nahitanao?
taiza vidina ozy izy zareo ohatry hoe miady zavatra goavana be zany vaovao be tompoko lasy tompoko vavy hita ny fanafodiny coronavirus fa tsy raha inay zany ny tena io fantatra dia taiza ity kiraro ity no nividiny enquête nataony Antoine Rabe Votabia ny koa tsy miraha zany mihitsy hoe mety manana vie sociale lahy hoe mety miaraka mibandakama sotry zany aza tratran'le hoe miantso ny nefa ny telefona lahy connecté bluetooth amin'ny baffle From the shows with the mansion, chandelier dancing, counting the Branson. Yeah, been efa impiry moa ianao teneny koa le po anao mba ary io neny a haut-parleur neny makaleo be zany ary efa hoe tsy zikakazana po mety disy numéro le sister bon zay nitoetran'izy mivady rehefa misaraka fa rehefa miaraka ireo bainina sao aloha de loha resahana ary tena igrevena izanaka rehetra ty zavatra ty rehefa mipedy an'le zokina zandray nareo de aza ampidirina mihitsy zay tena tsy mety ary tsy ekenay mihitsy le hoe ianao mivadika anareo ianao ty stiva tena tsy misaina mihitsy ka zany mihitsy mahavoanareo ato ohatrany hoe fananina mihitsy le dondrona tsy anao ininina mihitsy tsy ondy zarina tany an'le information le ianatra any an-dafoko raha tsy tiva ny dorory fotsiny ato an-trano atoko taiza tany efa ny éducation agency taiza tany efa ny éducation agency fa ny éducation agency dia agence iray izay manamora an'ireo démarches raha toka te hianatra ny ivelany ianao ny demande d'admission any amin'ny université de logement demande de visa ny organisation en voyage rehetra ary manome torohevitra ihany koa ary efa manana expérience goavana be zareo amin'ny zavatra io satria efa 10 taona zay fa ny éducation agency tonga teto Madagasikara aiza koa fa mety ankizy raison mba nalefa ny zareo tany efa maro dia maro ankizy lasa satria dia manana réseau d'élèves malgache maneran'izao tontolo zao fa ny éducation agency any Canada, États-Unis, Allemagne, Suisse, Australie, Autriche, Malaisie, Inde, Maurice, Angleterre raha fitinina moa zany dia manena an'ireo casse-tête izay mety ho raisitsika ohatran'ny obstacle raha hoe hianatra any an-dafy ry zareo zany hoe manampy amin'ny démarche sy ny paperasse rehetra izay tena manala poids be ho an'ny ray aman-dreny sy ny ankizy sokatra ho an'ireo olona plus de 16 ans ny service-ny zareo andedana ary to dia arao ny page Instagram sy Facebook ny zareo fa tonga dia ao daholo ny information rehetrarehetra aiza zany misy an zareo any amin'ny lacour carretana waterfront ambodifona aleva ary le anina tsy amin'ny anina azy te ndany anina miakanjo fa mila makantsika manany ale alors azafady koa mbola fangatahana kely rehefa miteny dia mba atovy mazava azafady fa tsy hainay zany hoe aninao amin'ny anina zany sady ny tena tsy azo koa nareo indray miakatra rehefa tsy azonay le izy Stiva, mba laivokilany le anina tsy amin'ny anina tsy Le inona? le anina Le inona? tsy le anina ao amin'ny chambre lesy a Ka inona le anina? le domala ty kotriny a tala mba jerevy lesy le anina ao a le anina ve de tsy lahy amin'ny dadasiny koa ianao tsy azo amin'ny marina zany mihitsy rehefa ohatra ianao ka bedy ka tsy mamaly fa miondrika dia izy ndray nitady zavatra ho tenenina ho anao ie de aza mamaly ty a voloay tena ty foana ny vavanay fa zay tiany lahy io ie dia aza mijery koa rehefa tenena fa ambany ao mantsy zay miresaka aminao dia nefa ianao raha bedy ka tsy mamaly nefa mijery mbola mivanda fa naty fa mba mahay mipitrapitra manao mampalahelo ohatra zany koa rehefa zareo manimba zavatra Rasanina ratsy rehetra porte bonheur fa rehefa tsika fa nareo ve tsy mahay mitandrina mihitsy e volanay ne niala tamin'io e atao enina fosiny hoe masy be rehefa tsy jerevana zavatra tsy mahay manatra zavatra mihitsy fa niamotika foana tsy sainy ty ary nareo aloha za miseho manaratsy ny toetranay mihitsy nareo anie no nitaizanay e toetran'iza indray moa no alainay eo efa hoe aza mihinana zavatra mamy loatra fa ratsy io efa fantatra hoe manima ve de mbola atao fa tsy saina mihitsy atao enina fotsiny io adobe io zazakely zavatra efa fantatra ve mamony de mbola atao e mba ho veo le toetranao fa za manao toe-tsain'olona alika ohatr' zany mahaiza miova Zay le toetran'ny tsy tiako mihitsy efa zay ny toetrako dia keo tsy iova amin'izany mihitsy a fa bon ty vidéo ty akory tsy hoentina hitenenina hoe raha tsy toetry tadasineny dia mila hovainy sanatria anao an'izany fa nampiko nazavana tanora mitovy amiko hoe samy manana ny toetrany daholo ny olona tsirairay avy dia samy manana ny toetra tsara sy ny toetra ratsiny tsisy olona tonga lafatra zany mihitsy hoe dadanely ty masika be eny anay koa nely ty masika fa mila mifakahazo mifampitatana mifampianatra dia azo daholo ny vahaolana rehetrarehetra be dia be ny ankizy amin'izao no miteny hoe dadasinenay tsy mahazo anahy mihitsy fa nareo ary ve mba mahazo any dadasine relation rehetrarehetra tompoko dia tsy mety raha vo sens unique hoe nareo mandray any dadasineny azo anareo nefa nareo tsy manao ninina azahoana ny dadasineny namana tsara indrindra ka tiavy zareo ny exemple afaka ataoko nga mandeny anazy satria raha tsy toe dadasinenay ny tatana sy nampianatra ananjy zavatra ataoko ty tena tsy mba nanao vidéo mihitsy dia ivily kely amin'le sponsor fotsiny hoe ohatr'izay koa zareo mety mbola kodaoda be zany lalana hoe makany an-dafy zany fa fa ny éducation agency dia eo hitantana sy hanampy anao amin'izany zavatra zany afatra kely fotsiny ny ray aman-dreny za akory tsy hoe mananatra olo dehibe sanatria fa mba teny fotsiny iana tsipiko be dia be ny ray aman-dreny amin'izao no miforce ny zana manao ohatra hoe médecine na droit tsy eky be dia be satria zay ny tian'le ray aman-dreny tena fantatra ary tsapako hoe fitiavana le izy mba tianareo ho tafita le zanakareo fa rehefa forcenareo ohatr' zany le zaza dia lasa miaina ho anareo indray izy fa tsy miaina ho anazy nareo izay tsika rehetra ne indray mandehana miaina tokony izay mahafaly sy mahafiaina ny fiainana natao fa alohany amaranako an'ity vidéo ty
Dito misy teny kely tompoko. Amin'ny fomba hoana moa ny resahako any dadasiny eny dia tsy sotra. Amin'ny fomba hoana moa ny anaovako vidéo dia tsy hitenenako hoe tiako nareo. Amin'ny fomba hoana ny hitenenako amason'olona hoe mandeha rery aho nefa mbola tantananareo. Dada, nanohana foana tamin'ny zavatra nataoko. Nanora foana ny lalana nanao ny zavatra tiako hatramin'izaho mbola kely. Neny, nampianatra hoe ny asa tsy mba very maina. Hoana misy ary ny amposy ny fitana. Tsy maintsy misy kitapahaizana hoentina miady. Ray aman-dreniko tsy mba ambany zavatra. Reo nahatoka voalohany tamin'ny asako izay rahan'olona maro androany. Na misy ary ny mpanaratsy sy ny mpanambany. Nareo ve mihevitra hoe mahatakatra ny teninareo rehefa mahatoky ary eo Andriamanitra roako reo. Ny raiko nanohana voalohany tamin'ny zavatra nataoko. Ary ny raiko no nifaly voalohany tamin'ny zavatra nisareko. Izy ireo ny asa mafy mba hafoko ny kipoko. Reo ihany no isaorako. Satria raha tsy ireo no nanitsy sy nanoro aho, tsy tonga tamin'ny toerana nisy androany aho. Satroko mafy hoe samy hiaina mandrakizay tsika. Ka ho voavaliko aminareo daholo ny soa nataonareo tamiko nandritra ny taona niainako. Fa ny taona mandroso samy mialehibe. Ka fitavana ny afaka atolotra ary hafaliana sy fotoana ny afaka sareko. Tiako nareo ary tsy misy ady na olana hafita hamono ny fitiavako anareo. Tiavy dadasiny eny dia mbola eo zareo hanaporofotsika an'izao. Satria ny rapitso any etsy ahy aza miandro hoe menjera vao mahay mitady asa. Maro ny titra nataoko sy ny raha tsy vitako fa mbola tsy namela mosonareo. Kanareo nijery an'ity vidéo ty aza misalasala mihitsy mitahy any dadasiny eny. Sodra betsaka amin'ny fan éducation jeune sy sponsorisé an'ity vidéo ty ao anaty description daholo ny lien rehetrarehetra. Jerevy ny page Facebook sy ny page Instagram an'zareo. Ao daholo ny information rehetrarehetra sady milike le feed an'zala. Zay tompoko fa raha tianao ty vidéo ty dia aza misalasala mihitsy mizara azy. Afaka milike, partage dia abonne-toi s'il te plaît. Dia amin'ny vidéo manaraka indray tsika miona tompoko. Bisous pied daholo. Voilà, je t'aime.